Toy n'ilay raharaha famonoana masera atao mandry tsara kosa indray dia heno afahana ary ny ben'ny tanàna ny mandry tsara izay sady mpanolotsaina teknika ny minisitra ihany koa. Ankoatr'izay dia heno avotsitra ihany koa ireo olona voasambotra tao anatin'iny raharaha iny. Nisy moa ny fidinana ifotony ataony ny fiadidinan'ny Prime Ministre tany an-toerana araka izany dia nino ny feon'ny vahoaka ireo tompona ndraikitra ambony reto. Efa navoaka avokoa ireo olona izay nosamborina tao anatin'ny raharaha fanakorotana tany Mandritsara ary notazomin'ny mpitandro filaminana tany Antsohihy araka ny vaovao azo avy any an-toerana. Faran'ny herinandro teo dia nisy ny iraka avy amin'ny fiadinan'ny Prime Ministre izay nidina tany an-toerana ary nijery ny zava-nisy. Taorian'ny fampiresahana tamin'ny mponina sy ny mpitandro ny filaminana no napahana hevitra ny famoahana ireo voasambotra ireo. Tsahivana moa fa ny roa Mars lasa teo no ny atombohan'ny korontana rehefa hita ny fahafatesan'ny Masera Emmanuel. Anisan'ny noafahana ihany koa ny ben'ny tanàna ny Mandritsara izay sady mpanotsana teknika ny minisitra ihany koa. Ankoatra ny famoahana ireo voasambotra araka ny vaovao mari-potitra voaray dia anisan'ny fangatahana nataon'ny mponina tany an-toerana ihany koa ny tokony fanesorana amin'ny toerana ny tompona andraikitra any. Tompona andraikitra izay voalazan'izy ireo fa nitaza-potsiny ary sanao ny asany nandritra ny zava-nisy. Mikasika ireo telo tompon'antoka tamin'ny famonoana kosa moa hatreto dia mbola tsy voafaritra ny fotoana anatanterahany fitsarana azy ireo. Mikasika ny raharaha Masera Emmanuel hatrany araka ny fantatra dia isy ny lamesa fahatsiarovana ity religiozy frantsay ity izay tanterahana ny alahady zao etsy amin'ny chapelle ny sekoly SKS Antanimena manomboka amin'ny 3 ora folakandro.